Manatrany araba tompoko ary misaotra anareo mijery ny 19:50. Tsy vahaolana amin'ny fifanolorana ny mpitsara sy ny polisy pirenena ny fanesorana ny ministry ny filaminana anatiny sy ny ministry ny fitsarana araka ny nambarany ny filohan'ny teteza mita Andry Rajoelina. Fanesorana ministra izay notakiny ny syndika sasany no sady tolokevitry ny prime-ministre Omer Berzika amahana ny olana nateraky ny fahafatesan'ny mpitsara ry havana Michel Tantoliara. Mitsipaka ny fanerenan'ny fitondrana amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ny filohan'ny teteza mita ary nilaza fa ny fampiarana ny lalàna ihany no tokony atao. Toromarika avy amin'ny filohan'ny teteza mita araka ny nambarany no nahatonga ny fisamborana ireo polisy 12 voaroroy tamin'ny famonoana mpitsara Tantoliara omaly. Liantsora Milson. Polisy 12 voaroroy tamin'ilay raharaha nahafatesana mpitsara Tantoliara ny voasambotra rehefa napakariny eto Antananarivo tsaraina. Araka ny fanazavan'ny filohan'ny teteza mita androany dia toromarika napetrany tamin'ny ministry ny filaminana anatiny nahatonga ity fisamborana ity ary mampiseho ny fandraisana andraikitry ny fitondrana teteza mita. Nanamafy anefa ny filohan'ny teteza mita fa ilaina ny fandraisana andraikitry ny tsiraray amin'izay tandrifiny azy avy ary tsy ekeny ny fampikatsona ny fampandehanan-draharaha-mpanjakana ataon'ny tompony andraikitra sasany. Mandray andraikitra ny fitondram-panjakana fa aoka ny olona tsiraray avy dia andray ny andraikitra tandrify azy ary mba hanaraka koa ny toromarika sy ny fomba fijery ny filohan'ny teteza mita. Fa ny tenako dia vonona ray andraikitra ary tsy amela intsony manomboka izao ity faniliana andraikitra atsy aroa ity. Momba ny sosikevitry ny prime ministre sy ny fitakian'ny syndika sasany amin'ny analana ny ministry ny filaminana anatiny sy ny ministry ny fitsarana dia nanamafy ny filohan'ny teteza mita fa tsy vahaolana ny fanatanterahana izany. Ny fampiarana ny lalàna amin'izay nahavita tokony atao izany hoe famaizana ireo tompony andraikitra tamin'ny ainana fohy. Anjaran'ny fanjakana noho izany mandray ny fanapahan-kevitra. Raha ohatra ka tsy voavahan'ny ministra izay tompony andraikitra izay olan'izay dia tsy mila ny fitakiana izany izy izahay hoe tokony esorina io ministra io, tsy mila baikona izay izy izahay na ny tenako hoe esorina ministra io na esorina ministra ray ihany fa afaka tokony manala ministra izay tokony esorina na iza rehefa tsy mahavita ny andraikitra izay nakinina taminy ao anatin'ny teteza mita. Milaza ny tsy andahanala ny ministry ny filaminana anatiny sy ny ministry ny fitsarana ny filohan'ny teteza mita raha toa ka marim-potitra ny fitakiana fanesorana azy ireo. Androany no andro nolazain'ny fiombonam-ben'ny mpiasam-panjakana ambony fa hanaovan'izy ireo hetsika hametrahana ny fanjakana tandalana. Tsy nisy anefa ny hetsika niraisana fa ireo syndika tsirairay no namaritra izay fomba anatanterahana izany. Anisan'izany ohatra ny syndikan'ny mpitsabo izay nanararotra ny andro androany ampatsiahivana ireo fitakiana manokana efa nataony hatramin'izay toy ny solony hofatrano sy ny tampi-karamany ny fitaterana. Raha ampitsy no ivory amaritra izay ho toy ny hetsika fitakiana ny fiombonam-beny ireo syndika ny mpiasam-panjakana ambony. Aina Ratsimba Zafy. Androany no nanaova amin'ny fiombonam-ben'ny mpiasam-panjakana ny hetsika fanairana ny fanjakana amin'ny fametrahana ny fanjakana tandalana. Samy nanana ny fanehoan'ny hetsika nefa ny syndika tsirairay avy. Na izany aza nefa dia voavaly ny fitakiana voalohany ny ombonan'ny SMM sy ny fiombonam-ben'ny mpiasam-panjakana ambony satria nosamborina ireo polisy tompon'antoka nahafaty ilay mpitsara Tantoliara niteraka ny olana misy ankehitriny. Raha vita ny androany dia mivory ny birao national ny fiombonam-ben'ny syndika ny mpiasam-panjakana ambony Rapitso Zoma andinika izay ho toy ny hetsika ny amin'ny herinandro ambony. Nanao ny hetsika fitakiana ho an'ny fametrahana ny fanjakana tandalana dia tsy andrefanam-bojanary ny syndikan'ny mpitsabo eto Madagasikara. Na eo aza araka fanambaran'ity syndika ity ny hetsika ataon'izy ireo dia misy ireo mpitsabo ny manao ny fampandehanan-draharaha eny amin'ny toeram-pitsaboana. Etsy andaniny araka ny nambaran'ny filohan'ity syndika ity dia manana fitakiana manokana ny syndikan'ny mpitsabo ka mila ny fijeren'ny mpitondra fanjakana maika. Dokotera dia victime foana hatramin'izay ao anatin'ny tegotego zany dokotera manao ny asa dia ny tako zay indemnité de logement, indemnité d'entretien, indemnité de transport. Sehatra hijerenareo olana ary andrafetana fehin-kevitra hanavao ny sehatry ny asa-panjakana iarahan'ny syndikan'ny mpiasam-panjakana sy ny prime ministre amin'ny volana janoary izao. Tsy afapo tamin'ny ministry ny tetibola sy ny ministry ny fampianarana ambony omaly ny SSS ny fomba fandoavana ny vola teo aloha izay 10 hetsy ariary ihany no averin'ny fanjakana ho atao raha tokony ho 7 hetsy ariary araka ny fanazavany ny filoha nasional ny SSS. Etsy andaniny dia nambaran'ny ministera rotonta fa hoezana ivoaka mialohan'ny farantaona na amin'ny taom-baovao io vola io. Aino ny SSS tsy ho tafiditra ao anatin'izany intsony anefa ny fanampy-karama tokony noraisin'izy ireo tamin'ny taom-pianarana 12 raiky ambin'ny 12 ka milaza ny anoany fitokonany ireo mpampianatra mpikaroka. Toy le fitokonana fa ny fitohizan'le fitokonana nge miankina amin'le
le fifanakaloza-kevitra amin'ny ministera rehefa ohatra ny ana ministera nge manao hoe am'izao zany an tety andro azahoanareo an'izy io ka mahazo toko tsara zay fa tena anaraka zay zay tsy problème dia mijanona ny fitokonany. Notapahana nandritra ny filan-kevitry ny ministra izay natao omaly teny Iavoloha ny fampisondrotana grady ho jeneraly ao Afrika sy ny gendarmerie pirenena 5 ny isan'izy ireo ka ny 12 dia zandary nasondrotra ho général de corps d'armée ny général Rabar Souranto izay lehibe ny CMDN sy ny général Rakotormas André Lucien ministre ny folo alinda lasa général de ny général Ndriarzon André lehibe ny état-major sy ny général Randrianazary izay secrétaire ampanjakana miadidiny gendarmerie ary ny général Bruno Razafindrakoto izay commande ny gendarmerie pirenena notapahana nandritra ity filan-kevitry ny ministra ity akoatr'izay ny fanendrena ireo mpikambana ao amin'ny filan-kevitry pirenena momba ny vakoka izay isahana ny fanarenana ny lapany manjaka miadana sy ny fanohizana ny fitadiavam-bahaolana ho an'ireo mpandraharaha misolika. Ny mahasoa ny ponina atrany nokatsain'ny fiadidinan'ny tanàna Antananarivo raha nambaran'ny PDS Edgar Razafindravà androany nandritra ny fitsidiana foto-drafitrasa tamina fokotany 3 ary fampitaovana ny rafitra RF2 tamina fokotany anankiroa samy mahasahana ny lafin'ny fanadiovana avokoa na io fanolorana foto-drafitrasa io na ny fampitaovana ny RF2 samy iarahan'ny tanàna Antananarivo amin'ireo mpiara-miombina antoka aminy ary samy natao mba hanatrarana ny vina tanàna Madio Lalandava napetraky ny PDS itondrana ny tanàna Antananarivo. Fanadidina Popi fatsakana miisa 9 ary toerana fanasandamba miisa 4 no naorina ny tanàna Antananarivo niaraka tamin'ny Caire International sy ny WESAP izay namatsy volany asa ny volana Aprily ka hatramin'ny Novambra 2022 teo. Nitsidika ampahany tamin'ireo foto-drafitrasa vita ireo androany ny PDS Edgar Razafindravà niaraka tamin'ny délégation notariny izay nahitana ny solotenan'ireo mpiara-miombina antoka. Isan'ireo notsidiana ny pompy anankiroa tao anatin'ny fokotanina Ambodiady sy Anosoa ary ity fanasandamba vaovao ao anatin'ny fokotanina Korondrano Andranomahery ity. Fanasandamba izay manala fahasahiranana ireo mpanasalamba raha nambara ny Bebe Lala mpampiasa matetika io foto-drafitrasa io. Tanjon'ny tanàna Antananarivo raha teo araka ny naverimberiny ny PDS Edgar Razafindravà androany ny Anasoa ny ponina. Raha manantsika mpamatsy volana mba manambola ny commune urbaine Antananarivo afahany manao zavatra dia tsy maintsy ozy amin'izay mahasoa am-ponina isan'andro. Ohatra amin'izany zao dia tony borina fontaine tony. Amin'ny taona 2022 raha nambaran'ny PDS Edgar Razafindravà dia hitohy hatrany ny fanamboarana foto-drafitrasa Manasoa ny ponina. Tsy ny fanorenana foto-drafitrasa momba ny rano ihany no vatsian'ireo mpiara-miombina antoka vola fa eo ihany koa ny fampitaovana ny RF2 rafitra fikojanan'ny rano sy ny fahadiovana izay ny tanàna Antananarivo no nandrisika ny tokony ametrahana izany eny anivon'ny fokotany nanomboka tamin'ny 12 mba hampanjakana ny fahadiovana. Ny RF2 ao Akazomanga Atsimo dia isan'ireo nahazahoana vokatra tsara hatreto ary androany dia notolorana fampitaovana toy ny baka salatsalany, borety, combinaison sy gants io rafitra io sy ny RF2 atao madinika 3G hangar. Miisa 10 amin'izao fotoana izao ireo fokotany efa ahitana RF2 ary nanatevin-daharana izany ny fokotanina Amboditsiry izay avy hatrany dia nahazo fampitaovana avy amin'ny NDAOI androany ka 20 ohatra ireo baka salatsalany toy izao aparitaka ao anatin'io fokotany io mba hanangonana ny fako. Samy mamaly ny fanampy tanàna Madio Lalandava izay napetraky ny PDS Edgar Razafindravà avokoa na ny fananganana foto-drafitrasa pahadiovana na ny fanohanana ny rafitra RF2 ho an'ny fokotanina Amboditsiry manokana dia ho tafakatra 3 manomboka izao ireo tokantrano ho voasahan'ny tetika asa-panadiovana noho ny fisian'ny rafitra RF2. Zay fokotany teto Amboditsiry dia fananana ihany koa tetikasa fa atao hoe voafetra ihany angambany nentomanana tamin'ilay dia tokantrano vitsivitsy no nandray anjara atao anatin'ilay atao hoe RF2 kely fa rehefa mifampiraraha zany zay tamin'ny NDAOI dia atsapanay fa misy fanampiana lehibe dia lehibe zany zay meny zareo dia anampina be lehibe zay amin'ny fanatsarana n'ilay tetikasa zay fanatomboka
fotoana iray nahafahan'ny PDS Edgar Razafindrava ny haino mivantana ny etaetan'ny mponina ankoatr'izay ny fidinana ifotony izay nataony androany ny fokotanina korondrano an-dranomahery manokana ohatra dia nangataka ny anorenana toeram-pidiovana sy fivoahana ka dia nampanantena ny PDS fa ametraka izany ao amin'ny fokotany io ny tanàna Antananarivo. Nilaza nefa ny tenany fa tokony kojakojain'ny mponina na ireo foto-dravitra sahiombonana na ireo fitaovana entina mikajy ny fahadiovana ary tokony tsy hitsahatra ny anentana ny mponina ao anatin'ny fokotany adidiny momba izany ireo sefo fokotany. Hoentina aminareo anatin'ny fitom-baovao fa natolotry ny antoko na antoko miombonezaka ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny filohany Clément Ravalsone. Namitra-pihavanana sy nanapa-kevitra ny iara-dalana anatin'ny fikambanana iray ireo fikambanana teny amin'ny faritra Iva izay ny fampifahavalana nandritra ny krizy teto amin'ny firenena ary kitapondra enimpolo amby zato no voaangon'ny Banque de Sang eny amin'ny hôpitaly HGRA nandritra ny hetsika manokana fanangonandra hiatrehana ny fetin'ny Noely sy ny farantaona. Nanapa-kevitra ny antoko nandritra ny kongresiny fa hanolotra ny filoha nasionalin'ity antoko ity Clément Ravalsone ho kandida hifaninana ho filoham-pirenena. Anisany naporisika ny antoko andray anjara amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ny fahitan'izy ireo ny tsy fahombiazan'ny fitantanana ny firenena nandritra ity tetezamita ity sy ny tsy fandriam-pahalemana na eto an-drenivohitra na any ambanivohitra ary ny fanitrano vahoaka sy ny ady seza isan-karazany. Ankoatr'izay dia nanapa-kevitra ny antoko fa hanolotra kandida ho ben'ny tanàna sy ho solombavam-bahoaka ary ho lehiben'ny faritra. Mandra-pahatonga fifidianandreo nefa dia mandray anjara hatrany amin'ny ady hevitra rehetra hivoahana amin'ny krizy miaraka amin'ny vondrona iraisam-pirenena izy ireo. Ny famitrana fihavanana ny fikambanana avy any amin'ny faritra Iva sy ny fikambanana Fafisoa ary ny reserviste androany teny Tsimbazaza nanohana ny fitondrana ny andaniny ary nanohana ny antoko-panohitra ny ankilany. Nataon'ny mpanao politika fitaovana trano reto fikambanandreto araka nambaran'izy ireo ka lasa mpifahavalo sy ny famono ny vondrona ao anatin'ny fikambanana vitra ny reto fikambanandreto ankehitriny ary tanjon'izy ireo ny amerina ny fiarahamonina tsy misy raorao indray. Tokony alaindreo mpanao politika tahaka araka nambaran'izy ireo ny fihetsika fifamelana tahaka izao mba hisian'ny filaminana eto amin'ny firenena. Kitapondra enimpolo amby zato no voaangon'ny Banque de Sang teny GRA tao anatin'ny 3 andro hiatrehana ny fetin'ny Noely sy ny farantaona. Nanomboka ny latsinainy lasa teo ity hetsika manokana natevenana ny tahirin-dra ity. Arivo isam-bolana eo ny kitapondra voaangon'ny Banque de Sang. Zato isan'andro anefa ny filahana raha ny tombana nataon'ireo mpitantana. Ny tahotra araka ny fanazavan'ireo mpitsabo eo amin'ny Banque de Sang no mahatonga ny malagasy sy malaina hanomera.